Ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Araba ianareo izay no asoavina ny tompo momba anareo. Ny raha fanevany fitaizam-panahy eto ampahibe no raintsika. Iderin'Andriamanitra isika amin'ny lioka toko voalohany ny amin'ny fahenina amby efapolo tapany voalohany hatramin'ny fahadimy amby dimampolo. Fiderana nataon'i Maria na ny atao hoe Magnificat. Lioka toko voalohany andininy fahenina amby efapolo tapany voalohany hatramin'ny fahadimy amby dimampolo. Iran'i Maria. Hovakina miaraka izany ideran'Andriamanitra. Aminaran'ny tompo manao hoe ny foko mankalaza amin'ny tompo, ny fanahiko efa ravoravo tamin'Andriamanitra mpamonjy ahy. Fa efa nijery ny fahambaniany toetrany ankizivaviny izy, fa indro hatramin'ny ankehitriny dia ataon'ny taranaka rehetra hoe sambatra. Fa ny mahery efa nanao zavatra lehibe tamiko, masina ny anarany, ary ny famindram-pony dia amin'izay matahotra azy. Hatramin'ny taranaka fara mandimby, nanao asa lehibe tamin'ny sandriny izy, nampiahaka mpiavonavina tamin'ny fiheveran'ny fony izy, nampiala ny lehibe tamin'ny seza fiandrianana izy, ary nanandratra ny ambany kosa. Ninona ny vokisan'ny soa, fa ny manan-karena kosa nampialany maina. Niahy ny Israely mpanompony izy, fa nahatsiaro ny famindram-pony, araka izay voalazany tamin'ny razantsika, tamin'ny ara Abrahama sy ny taranany mandrakizay. Amen. Hivavaka isika. Nideran'ny lahazany voninahitra tompo, atolotra ianao satria nanao famonjena anao izahay. Nanovanao famonjena izahay. Raha lavo ny olona nanomboka tao amin'ny Saedena, dia tsy nitsahatra ianao naniraka mpaminany, naniraka reo olom-baositra, naniraka mpanjaka, naniraka mpisorona. Ary tamin'ny fara mideny-rahanao mihitsy ny zanakao lahinao tokana, mba hosorona monjy anay hatanteraka ny fanekena rehetra ao amin'ny testamenta taloha, ambara hoe fanekena vaovao. Koa izany no ankalazaina ankehitriny ny fahatongavany zanak'Andriamanitra ho nofo tao amin'ny Maria Virgine, tonga olombelona, niara-monina tamin'ny olona, hitanay ny voninahiny ho Jaona voninahitra miendrika ny zanaka natokany ray, feno fahasoavana sy fahamarinana. Koa migoka izany fankalazana izany izay, koa mianta aminao izay ry Tompo irahan'ny fanahy masina. Anamasina anay, anamasina izao fotoana izao, anamasina ny liturjia manontolo, mba ho feno fifaliana sy fiadanana izahay amin'izao fankalazana izao. Izany nangatany aminaran'i Kristy, le nampianatra anay hivavaka manao hoe ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay, ary izany mpitondra anay ho amin'ny fakapana, manafanay amin'ny ratsy, manafanjakana sy rehetra, ary voninahitra mandrakizay.
manana ny didiny tokony tandremantsika ny tompo, manana fitsipika tokony arahantsika izy, ampahana amin'izany ny hita amin'ny jaorina toko 7 manomboka amin'ny 1:140. Hoe ny tompo, fa Andriamanitra tsy naneraka ny zanaka ho amin'izao tontolo izao, hanameloka izao tontolo izao, fa mba hamonjeny izao tontolo izao. Izay mino azy dia tsy hoelohana, fa izay tsy mino kosa dia efa voaheloka raha teo, satria tsy nino ny anaran'ny zanaka tokan'Andriamanitra izy. Izao ny fanemelohana, fa tonga amin'izao tontolo izao ny mazava, nefa ny alehan'ny olona ny maizina toy izay ny mazava, satria ratsy ny asany. Fa izay rehetra manao ny ratsy dia mankahala ny mazava, ary tsy manatona ny mazava, fa ny raha ho hita miharihary ny asany. Fa izay manao ny marina kosa dia manatona ny mazava, mba haseho ny asany fatao amin'Andriamanitra izany. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka lalàn'i Jehova, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany tsika, ndeha isika nitry tena, ndeha isika hifona anaraka izao vavaka izao. Tompo misaotra anao zahay, nanirahanao ny zanakao, tsy tonga anameloka fa tonga amonjy izy tamin'ny haviany tetỳ an-tany. Ny sady ny tsy nino azy, ka efa voaheloka raha teo izany. Ankehitriny dia betsaka ny mino sady tsy mino ihany, sady kristianina ny tsy kristianina ihany mamindrafo aminay. Mamela aminy elokay, satria ratsy ny asanay dia tsy manatona ny mazava izahay. Ny ataonay any amin'ny takona, ny ataonay amin'ny toeram-piasana, toeram-pianarana, miaraka amin'ny namana, dia tsy fanao, tsy faseho masoandro. Mamindrafo aminay, mamela aminy elokay. Misy koa ny mankahala ny mazava raha teo, tsy tia zavatra tsara, tsy tia mangarahara, ary ao ny milefa ny mazava. Mamindrafo aminay, mamela aminy elokay. Na tamin'ny natao na tamin'ny eritreritra, mamindrafo aminay. Ny amin'ny anaran'i Kristy irery ihany. Amen.
bebaka marina tokoa mitsangana ndray ny teny somafaly fa hamafa ny fahotantsika ny tompo. Hoe ny apôstôly masina. Ary rehefa hita fa nanantaray olona izy dia nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana. Koa izany nanandratan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezana ny Jesosy ny anarana ambony noho ny anarana rehetra. Koa amin'ny anaran'i Jesosy no andohaleny lohalika rehetra, na ny anan-danitra, na ny etỳ an-tany, na ny ambamin'ny tany. Sy anekeny lela rehetra fa Jesosy Kristy ny tompo ho voninahitry Andriamanitra ray. Ary tsy misy famonjena any amin'ny hafa any. Ary tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomena ny olona mba ahazoantsika famonjena fa ny anaran'i Jesosy irery aminy. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny lazana ry havana, fa voavela sy voafafa avokoa ny fahotanareo. Noho ny amin'ny anaran'i Kristy tompo izany ka midera amin'ny tompo ianareo. Isika no nira voalahatra no hidirantsika ny tompo amin'izany famelan-keloka ny raisitsika izany. Maka ny soratra masina isika ry havana, izany dia hitantsika ao amin'ny Zakaria toko fahavalo, andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Zakaria toko fahavalo, andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny tenin'i Jehovah tompony maro dia tonga tamiko nanao hoe, izao ny lazain'i Jehovah tompony maro, ny fifadikanana amin'ny volana fahaefatra sy ny fifadikanana amin'ny fahadimy sy ny fifadikanana amin'ny fahafito ary ny fifadikanana amin'ny fahafolo dia samy tonga fifaliana sy firaviravona ary fotoana mahafinaritra avokoa ho an'ny taranaka Joda, koa tiava ny fahamarinana sy ny fiadanana. Izao ny lazain'i Jehovah tompony maro, mbola hisy firenena sy mponina avy amin'ny tanàna maro ho avy, ary ny mponina ao amin'ny anankiray akany amin'ny anankiray kosa ka hanao hoe, aoka andeha tokoa isika hifona amin'i Jehovah sy hitady an'i Jehovah tompony maro.
izao koa mba handeha. Eny, ho avy ny olona maro sy ny firenena mahery mba hitady an' Jehova tompony maro any Jerosalema sy fona amin' Jehova. Izao no lazain'i Jehova tompony maro amin'izany andro izany, dia izy folo lahy avy amin'ny firenena samihafa fiteny rehetra hiazona ny sisin-dambany jiosy anankiray ka hanao hoe mba handeha hiaraka aminareo zahay, fa efa renay fa momba anareo Andriamanitra. Amen. Romanina toko voalohany ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Romanina toko voalohany ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Ny anaran'i Jesosy. Paoly, mpanompon'i Jesosy Kristy, voantso ho apôstôly voatokana ho amin'ny filazantsara an'Andriamanitra, izay nampilazain'ny mpaminany rahateo teo amin'ny soratra masina ny amin'ny zanany, izay nateraka avy amin'ny taranaka Davida araka ny nofo, ary naseho tamin-kery ho zanak'Andriamanitra araka ny fanahin'ny fahamasinana tamin'ny fitsanganana tamin'ny maty dia Jesosy Kristy tompontsika, izay nandraisanay fahasoavana sy maha-apôstôly anay hahatonga fanekena ny finoana ho voninahitry ny anarany any amin'ny jentilisa rehetra. Ary ianareo koa izay isan'ireny dia voantso ho an'i Jesosy Kristy ho an'izay rehetra any Roma, malala an'Andriamanitra sady voantso masina ho aminareo any ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Filazantsara ny Lioka toko faharoa ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Lioka toko faharoa ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Andeha araitsangana isika ry havana. Ary nisy mpiandrondro tamin'izany tany izany nitoetra tany an-tsaha nitandrina ny ondriny tamin'ny alina. Ary nisy anjelin'ny tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny tompo nanelatrelatra manodidina azy, ka raiky tahotra indrindra izy. Ary hoy ny anjely taminy, aza matahotra, fa indro milaza teny soa mahafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izany ho an'ny olona rehetra. Fa mpamonjy niteraka ho anareo anio tanànan'i Davida dia Kristy Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo, ianareo dia hita zazakely voahodidina lampanjaza, sady mandry eo am-pihinanam-bilona. Ary nisy anjely marobe avy any an-danitra niseho tampoka niaraka tamin'ilay anjely teo, ka nideran'Andriamanitra nanao hoe voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona akasitrahany. Amen. Ray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ifavaka isika ry havana. Andriamanitra misaotra anao zahay ny amin'ny teninao izay vao novakina taminay. Ankehitriny ary izay Andriamanitra handray ny hafatra avy amin'izany teninao izany izay hoentin'ny mpanomponao, dia mitary anay fanay masino mba azonay mandray ny hafatra izay tianao ambara aminay indray. Dia amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahanay toy izany. Amen. Amen.
aminareo izay malalin'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Luka 2. Raha manao ny fitantarana ny amin'ny nahaterahan'i Jesosy ny evangelista na ny mpanoritra ny filazantsara dia ao amin'ny boky 2 ihany nahitana azy. Bokin'izy avy moa Matteo sy Luka ihany no misy an'izany tantaran'i Jesosy zaza zany. Tsy misy an'izany ao amin'ny Marka, tsy misy an'izany ao amin'ny Jaune. Amin'ny Matteo sy Luka koa mbola misy fahasamihafana kely. Raha miresaka tsika ny fisehoan'ny anjely, amin'ny Matteo dia i Josefa ihany ny sehoan'ny anjely amin'ny alalan'ny nofy. Fa amin'ny Luka ny sehoan'ny anjely Zakaria sy Maria ary ny mpiandry ondry. Raha amin'ny Matteo Josefa ihany zany. Amin'ny Matteo koa ny fiarabarana sy famangina ny Jesosy zaza dia ny magy ny manao azy. Fa amin'ny Luka ny mpiandry ondry ny nanao azy. Izay zany ny fiavahana amin'ireo boky anankiroa ireo. Eto zany tantaran'ny Luka zany dia amin'ny fitantarany azy dia ny fisehoana tamin'ny mpiandry ondry sy ny fanirahana ny mpiandry ondry ho an'ny Betlehema. Vakitsika ary ny Luka 2 ny andininy 7:40. Andininy 7:40 amin'ny Luka 2. Vakitsika aminaran'ny Tompo manao hoe fampamonjony. Luka 2 andininy 1:40 vakitsika hoe misy teny io zany mitondra ny zavatra rehetra. Fa maninona, fa nisinina teo aloha. Ary matetika ny fa dia milaza zavatra mifanohitra. Tsy tena opposition rabaka teny fa contraste zany ny filaza azy zany na contradictoire zany. Milaza fampitahana koa zany. Fampamonjy niteraka nareo anio an-tanànan'i Davida dia Kristy Tompo. Fa maninona ny fampamonjy? Le mpamonjy dia mpanavotra. Ny tanànan'i Davida dia Betlehema ny dikan'izany, tanànan'ny mofo. Tao niteraka Davida, taony lehibe, tanànan'ny mpanjaka malaza zany. Ny hoe Kristy dia voaositra ny dikany na Mesia. Karazan'olona anankitelo natao hoe voaositra teo amin'ny Israely, ny mpanjaka, ny mpaminany dia inona ny fahatelo? Ny mpisorona. Ireo zany natao hoe Mesia na Kristy. Kristy zany anarana asa zany izy io fa lasa anaran'i Jesosy fa tabidio fa anarana asa, voaositra amin'ny dikany. Oin amin'ny teny frantsay. Dia io zany ny dikany. Mpaminany mpanjaka mpisorona ihany natao an'izay. Fa tompo nefa izy. Tompo zany fampiasa amin'ny Andriamanitra ihany ao amin'ny testamenta taloha. Ireo ny aorian'ny teny hoe fa mitondra inona koa le fampamonjy io. Ny manahirana manko mpamonjy ny resahana nefa olona voateraka le izy. Mahavonjy vera voateraka. Sa le teraka ary no mila famonjena. Zay ny avian'ny teny hoe fa eto. Dia mpamonjy mitondra inona ary za miteraka izany zay no valitsika. Ny zavatra voalohany dia mpamonjy mitondra vaovao mahafaly. Mpamonjy maninona ho? Mpamonjy mitondra vaovao mahafaly. Nisy mpiandry ondry tanantsaha amin'ny tanànan'ny ondry tamin'izany tany zany. Manodidina ny Betlehema zany nisy mpiandry ondry. Ary matetika ny ondry atao fanatotra izy ireo. Ka mila nyrasina tsara fa mila mangalatra, misy mangalatra sy ny takan'izany. Ny mpiandry ondry tamin'ny andron'i Jesosy dia asa tsotsotra. Asa mila fiafiana, fandavan-tena, asa mafy koa. Satria indraindray matory anan-tsaha ianao. Mifandimby miambina, manao faction zany izy ireo. Tsy miara matory fa mifandimby zay ny dikany hoe toetra tanan-tsaha ny tanànan'ny ondry ny tamin'ny alina. Alina koa ny andro. Mety misy ny ambodia izay betsaka amin'ny toerana iny, tena betsaka ambodia ny toeran'ny Palestina iny. Misy liona, misy rehetrarehetra, misy berana, orsa zany any.
ary misy koa ny bibilava misy poizina. Fa mety isy koa ny mpandroba mpangalatra sy jiolahy. Ireo olona tsotra ireo nisehony anjely sangana tampoka teo anilany. Anjely nitondra voninahitr'Andriamanitra. Raiky tahotra indrindra izy ireo ny soratra masina. Ny asa efa manery ny toromaso etsy andaminy mbola mahita zavatra tsy fahita indray. Ary zay ny sary ny fiainantsika ankehitriny hoe misy zavatra manjo, misy fahoriana, tsy fandriam-pahalemana, korontana tokantrano, maditra ny zaza, tsy ampy ny etomanana. Eo indrindra ny aviany hoe mpamonjo ny terako an'oriny. Ary zay notaneniny anjely amin'ny andinin'ny 10. Ahoana izy ny anjely? Vakitsika amin'izay ny andinin'ny 10. Aroa ny anjely taminy. Aza matahotra ny teny hoe aza matahotra dia nisan'ny miverina matetika indrindra ao amin'ny soratra masina. Ao anatin'izany tahotra rehetra zany no lazany hoe indro milaza teny soa mahafaly aminareo aho. Tahaka antsika ankehitriny koa hoe tahotra zao tsy mahatratra ny faran'ny taona fa be dia be ny tsy nahatratra teo. Mbola niaidina anatin'ny fisaonana isika. Efa ao amanjato ny fahafatesana manakaiky ny andro fety zao. Ny accident fotsiny zany sy ny vonoan'olona. Tahotra tsy sonitra amin'ny asany. Asany koa tahotra tsy siloka atao amin'ny taom-baovao naovana fety. Tsy azo akanjo izy ny sasany. Ary tahotra io mahafaty izy io. Tadidio fa ny tahotra dia zanaky ny enatra ary ny enatra dia zanaky ny fahotana. Niara-niditra tamin'ny fahotana tany Edena. Raha vao nanota Damaseva dia ny zavatra nitranga voalohany dia menatra izy. Satria mitanjaka na miboridana. Ary rehefa menatra izy dia natahotra dia nandositra. Io zany tadidio fa mifandray ny fahotana sy ny enatra ary ny tahotra. Ary reo rehefa manao triangle zay dia tavela ao ampovoanao dia tsy avotra mihitsy. Satria ny tahotra dia mahafaty tahotra mahatonga ny ankizy mandositra na manao figo rehefa misy zavatra be ty izy ataony ozy nareo. Tahotra no mahatonga ny olona amin'ny fiarahamonina enatr'olona bokatrosa na resy tosika tamin'ny fitiavana dia maninona farany? Mamono tena. Tahotra io zany tena ratsy izy io. Mahatonga ny olona tsy afaka mihavana tahotra. Tahotra sy enatra hoa mifanaranaka. Ary zay le resahana eto hoe aza matahotra. Fa milaza teny soa mahafaly aminareo, teny soa mahafaly zany evangeliona amin'ny teny grika zao ny teny hoe évangile. Dia tsara ny dikany amin'ny teny grika. Angeliona iraka. Iraka mahafaly, vaovao mahafaly. Nazona ny teny hoe anjely koa ny teny hoe angeliona. Satria ny dikany hoe anjely dia iraka fa zadinoana. Raha maraina irana aza makanarina hoe angela mihitsy na ange fa mandreraka na angelo. Satria iraka ny dikan'izany. Rehefa teraka ny mpanjaka na ny zanaky mpanjaka dia misy olona mandenderaka ny tanàna cortège zany milaza vaovao mahafaly. Zay ny fanao. Avy ny adiny mpanjaka nandresy misy milaza vaovao mahafaly ka mahatonga ny Paul miteny hoe manohitra noho ny mpandresitsika amin'ny alalan'ilay etiatsika zany hoe nous sommes plus que vainqueurs. Rehefa misy mariage ny zanaky ny mpanjaka na ny mpanjaka dia misy olona mandeha mamaky vaovao mahafaly. Izy io zany fomba fanao tranainy be. Ary mbola misy fanjakana manao azy, fanjakana anglisy mbola manao oye mitety tanàna rehefa misy vaovao amin'ny mpanjaka ao. Hitatsika indraindray zany amin'ny protocole ny diplomatie anglisy zany satria izy mbola manana mpanjaka. Izy io zany tantarany io zany dia zay hoe teo amin'ny toe-tsaina taloha zany grika, romanina misy filazana vaovao mahafaly zavatra amin'ny mpanjaka. Zay mihitsy ny tenen'ny anjely eto ny sary teny eto hoe vaovao ngeza be. Avy aiza moa le vaovao? Avy any an-danitra, avy amin'le mpanjaka ny mpanjaka. Le vaovao efa mahafaly, le mitondra azy koa mahafaly, ary ny votoatiny mahafaly. Zay ny dikan'izay. Izay na hoe filazan-tsara. Sady tsara le ambara, ny tsara le iraha, tsara koa ny vokany, tsara koa ny asa. Dia fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra. Tsy manavaka, lasa universel ny fifaliana ao Ary zay mahafa azy. Tsy ho amin'ny jiosy aminy. Nefa ny manahirina amin'ity hoe zao hoe
le mpiandriondro vitsikely io maheno hoe fifelany lehibe ho an'ny olona rehetra. Raha vao tsy mahay mandray zany ianao tsy manana le fifaliana midikany. Raha fifelany lehibe ho an'ny olona rehetra manko misy zavatra diso toerana tokony ary an-danitra mihitsy le korala mihira avy anan-danitra ary dia mahita daholo ny olona. Manina andakira nareo hoe tsy mijery hoe misy zavatra be dia be diso toerana ao. Ny fanao mandrika ankehitriny misy honneur zany atao teraka ny zanaky ny mpanjaka. Raha raisitsika ny sary zany misy ny SG natahaka an'izany ny firenena mikambana ambony be zany tonga ny vato le honneur atsy be tongolo. Azontsika ve zany atondreny miaramila zany manao honneur fa tsy any vato. Any Betlehema ny misy zaza teraka ohatra ny nomby fa ary andakiran-tsaria ny misy porozenitra ataon'ny miaramila. Ary azo donona fa reto anjely reto dia anjely miaramila. Anjely miaramila avy anan-danitra ireo fa tsy anjely tsotra ary me selesta izy ireo. Izany nanambarana hoe misy fifaliana lehibe entiny le zaza teraka ho amin'ny olona rehetra io. Zay le ho an'ny olona rehetra. Ka mila mahay mandray satria misy fifaliana maro tonga. Fa fifaliana inona mitongana aminao? Misy faly be dia mamitampona 3 andro. Faly ny mpivarotra rehetra ny bonbon sy ny sisa. Any Chine zany ville de soleil ny tena miravaka indrindra rehefa krismasy izy tsy mibavaka akory fa izy ny tena mandravaka. Ary tsika raha mividy zavatra avy any aminy mba handravahantsika krismasy sa tsy zay. Nefa zareo tsy mirako lohany io fa lefa baiko mihitsy hoe fifaliana lehibe ary zay nefa tarantsika hoe tena mpanjakan'ny mpanjaka avy anan-danitra tsy faly rehefa krismasy. Hatramin'izay ny siniady na ady lehibe io jereo tamin'ny tantara fa mitsahatra kely rehefa krismasy misy trêve zany. Ka naizanaiza nizaniza zany faly rehefa krismasy. Zao manko misy opération ataon'ny karazam-piangonana mandrava krismasy no ataony. Dia tsy tokony ankalazainy oy. Teny soratra masina teny hoe fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra. Avy anan-danitra io inona ataonao tsy raha avanao zany. Satria baiko io mitondra fifaliana avy anan-danitra. Izay nidirany hoe fa. Itsika koa dia tahaka ny mpiandro ny miaindra anatin'ny tahotra, tebiteby, ny ainantsika efa ndraindray tafahoatra ny tokony ho zakatsika. Io na biny hoe fampamonjy niteraka ao an-tanànan'i Davida de Kristy Tompo. Ka tokony faly ianao satria baiko io amin'ny zavatra rehetra. Na dia fahavelomantsika zao fotsiny tanatin'ny tababolona zao dia eritrereto fa raha ataony kajo hoe minanjanaka efatra ny olona anankiray na 3 amanjato ny kamboty amintsika miresaka zao tanatin'ny tababolona monja. Sa ahoana ozy nareo tsy hitanareo mivavao aina manjery zany. Fa ianao mbola nahatratra zao an'io zao. Manana ray aman-dreny ianao, todia ianao, ampianatra anao, ampitafy ianao. Misora mifalia manana an'izany fa firifiry ny kamboty tamin'ity tababolana ity fotsiny. Fifaliana lehibe ho ety ambonin'ny tany ho amin'ny olona rehetra. Fa sainginy ianao mpamonjy mihitsy fa tsy hoe ampifalifaly ampirevo fotsiny fa mpamonjy. Analanao amin'ny zavatra rehetra ary indrindra ny fanahinao. Io filazantsara io ne le tenenin'ny Paul apôstôly, vaovao mahafaly toriana io ne Jesosy Kristy natao hoe vaovao mahafaly. Amin'ny Paul apôstôly vaovao mahafaly dia olombelona anankiray teraka maty nitsangana tamin'ny maty. Izy olombelona io Jesosy Kristy sady olona no Andriamanitra. Sokafy ny Romanina toko voalohany amintsika. Ny andinin'ny voalohany hatramin'ny fahaefatra milaza an'izany. Romanina toko voalohany andinin'ny voalohany hatramin'ny fahaefatra. Vakitsika ary. Paoly mpanompon'i Jesosy Kristy. Voantso apôstôly voatokana ho amin'ny filazantsara'Andriamanitra. Zay le vaovao mahafaly. Izay nampilazain'ny mpaminany rahateo teo amin'ny soratra masina. Ny amin'ny zanany izay nateraka avy amin'ny taranaka Davida araka ny nofo ary naseho tamin'ny kery ho zanak'Andriamanitra araka ny fahamasinana tamin'ny fitsanganana tamin'ny maty dia Jesosy Kristy tompontsika. Zay natao hoe filazantsara ho Paul apôstôly. Jesosy Kristy teraka tetỳ amin'ny tany maty nitsangana tamin'ny maty.
Zay na teo vaovao mahafaly. Ary iny manova ny fiainan'ny olona. Manova ny soatoavina rehetra ao amin'ny olona. Izany Jesosy Kristy izany. Ary zay mahatonga ny fifaliana lehibe. Ary ny fahaterahana manko manambara fifaliana foana ny fahaterahana. Ary zay ny mahatonga anareo voantso Paoly apôstôly masina omena fahasoavana sy fiadanana anareo mpamonjy mitondra vaovao mahafaly. Fa ny faharoa dia izao, mpamonjy mitondra fiadanana. Mpamonjy mitondra inona moa? Mitondra fiadanana. Fiadanana efa haitaitsika nazavaina matetika hoe shalom na irene, fahasalamana, fandriam-pahalemana, fahasambarana, fahasitranana, filaminana, io rehetrarehetra io zany voafona anatin'ny teny hoe fiadanana. Zany hoe teny tsy voadika amin'ny teny iray zany io. Fiadanana hafa kely koa nefa satria hoy ny andininy fa 12, vakitsika andininy fa 12 Lioka 2. Ary zao no famantarana ho anareo, ianareo hita zazakely voadidina lambanjaza sady mandry ao am-pihinanam-biby. Ahoana ny fiadanana ny resahana zazakely, inona ny dirana, inona ny fandraisana? Lavitra voalohany rehefa te hitanao hoe fiadanana dia mijery zazakely matory. Hitanao manarangarana io natao fiadanana. Zazakely matory dia mitovy daholo. Tsy manana aya izy. Misoritra amin'ny endriny. Ary indraindray zazakely matory dia mitsiky. Tsy marina zany. Reny mpianakaviana no mahita zany matetika. Mpamonjy nefa zao ny signe famantarana zazakely. Hafahafa. Zazakely ve dia amonjy amin'ny Romanina, zay nandrasan'ny Jiosy. Zazakely ve dia amonjy azy amin'ny fahantrana. Inona ny diran'ny zazakely amin'ny fahantrana, ny korotam-panambadiana, ny ankizy maditra, ny fahaverezana asa sy ny sisa. Zay nefa le risahana. Ary zay le Andriamanitra hafa. Mandry ampinanam-bilona voadidiny lambanjaza. Ny tafy tahaka ny olona rehetra. Ny aina ny fiainan'ny olona rehetra. Ny Andriamanitra antsika no hafa indrindra amin'ny Andriamanitra rehetra. Satria mahay ny fiaina amin'ny olona. Ny aina ny fiaina amin'ny olona. Raha vato ny favahanao, vato moa mbonry sendram-banona. Mba haeny kekeriny moka. Maheno sa tsy maheno? Fa zany rehetra zany ny ainan'ny Jesosy. Raha ianao miteny hoe zahay tsy matory an-trano, izy moa natory taiza? Tao an-tranom-bilony. Ny zavatra naretinao. Ianao miteny hoe zahay nandeha nirenireny ela be, Jesosy tompo efa nentina nandeha tongotra miala Palestina tonga tany Egypta. Amin'ny andrivony kilometra zany mandeha tongotra amin'ny désert na tany efitra. Mangatsika be amin'ny alina, mahamay be amin'ny antoandro. Efa niainan'izany izy. Efa noana izy, efa nangetaeta. Zahay voakapoka, Jesosy koa efa voafelika teramaina. Zahay efa nitsatoana, Jesosy koa efa nitsatoana lefa. Tsy teny koa anao efa nanao kosy. Efa zazakely, mahafoaka zavatra be dehibe zany. Zany nanambarana fa fantany ny manjoanao amin'ny antsipiriana. Diso fanantenana amin'ny namana. Inona nanaovan'ny Petera azy? Inona nanaovan'ny Jodasy azy? Azontsika be le resaka. Efa diso fanantenana koa izy amin'ny namana. Izay mahatonga azy ho mpamonjy. Satria ny ainany mihitsy le zavatra. Ny ainany mihitsy le zavatra. Io tahaka ny dokotera io. Tokony mahay mitsabo Covid kokoa ny dokotera raha efa avoa izy. Sa tsy zay? Satria efa avoa izy dia hainy tsara miainana io. Ohatr'izay koa izany. Fa io fiadanana io nefany. Tsy ho amin'ny olona rehetra koa. Raha tsy mahay mandray ianao. Vakitsika ny 4:12. Voninahitra, efa haitsika tsy anjery tsara, voninahitra ny amin'ny avondrina ho an'Andriamanitra, ahoana ny toyny. Tonga ty an-taminy fiadanana, fa ianao raha tsy mahay mankasitraka tsy mahazo azy. Tonga ty an-taminy fiadanana, raha ianao tsy ankasitran'Andriamanitra tsy mahazo azy. Fa le izy tonga, zaraina maimaimpona. Zay ny tsy nananany Herode fiadanana, satria tsy madio ny fony.
ny magy olona gentilisa tsy mivavaka ria nahita ny Jesosy nahazo ny fia. Ary zay mahatonga ny Matteo miteny sambatra ny madio am-po fa izy no ahita an'Andriamanitra. Ny mpiandry ondry ary an-dakira ary nahita amin'ny Jesosy nahazo an'le fiadanana. Fiadanana hafakely io omena antsika rehetra. Ary io no tsy ahivin'ny Zakaria amin'ny Zakaria 5. Zakaria 5 manomboka amin'ny 9:20. Tamin'ny vanim-potoana nahirana ny Israely. Fady aminy amin'ny olona. Hoy Zakaria hoe nareo mifady amina amin'ny volana 4, volana 5, volana 7, volana 10 ho tonga fifaliana sy fiadanana zany. Tsy lasa mampahorina corvée zany fa lasa fifaliana sy firavoravona. Fotoana mahafinaritra ka tiava fahamarina sy fiadanana. Milaza koa Zakaria hoe amin'izany fotoana zany dia isy olona maro andeha hifona, misy firenena maro andeha hifona amin'ny tompo. Ary tanteraka tamin'ny androny rehefa tonga Jesosy Kristy, rehefa lasa izy. Tsy ny jiosy rehery tsony ny vavaka, fa ny firenena maro hatramin'ny firenena vaventy ny vavaka noho ny amin'ny Kristy. Zay le zazakely. Zay ny mahatonga hoe kely ny afaranao fa kely ny fiandohanao fa le zazakely ny vavà amin'ny firenena maventy rehetra tety ambonin'ny tany. Efa tanteraka ny teny Zakaria hoe ny firenena vaventy rehetra hozy izy andeha ho any hitady an'Andriamanitra. Hitantsika zany amin'ny 2:20. Zakaria 5:20. Ahoana hozy izy? No avy ny olona maro sy ny firenena mahery mba hitady an'i Jehovah tompony maro amin'ny Jerosalema sy fona ho an'i Jehovah. Noho izazakely io nahatonga an'izany rehetra zany. Ary zay le mpamonjy trano firy moa mitsangana tamin'ny anaran'i Jesosy zany. Boky firy moa soratany olona na amin'ny anaran'izany Jesosy zany. Na tsy laza fa tsy ny Baiboly fotsiny, boky teolojia maro samihafa. Vola ohatrinona ny miodina ny toriana filazantsara hatramin'ny tongavan'i Jesosy. Tanareo fa zazakely. Ary zay le fiadanana tsy hain'ny olona raisina zay. Tsy mijanona amin'izany Zakaria fa miteny hoe misy 10 mihitsy hiazona ny sisin-damba anaraka anao afamomba anao Andriamanitra. Amin'ny 7:20 vakitsika Zakaria 5:7. Izao no lazain'i Jehovah tompony maro amin'izany andro zany. Misy 10 lahy avy any amin'ny firenena samihafa fiteny hiazona ny sisin-damba ny jiosy anankiray ka anao hoe mandeha hiaraka aminareo zahay fa renay fa momba anareo Andriamanitra. Zay le fifaliana sy fiadanana. Raha momba anao Andriamanitra misy olona taitra mahita anao anaraka anao izy hoe tena manan'Andriamanitra ianao. Fa sanatriany resaka ianao indray no andosira amin'ny olona hafahafa. Fa raha tena nananao ny fifaliana sy fiadanana dia manaraka anao azy ny olona. Mety 10 ara anaraka anao satria tena ao aminao Andriamanitra izy. Tsapa amin'ny olona manodidina anao fa manana fifaliana sy fiadanana ianao. Na dia eo ara ny zavatra rehetra manjoa anao manavesatra anao dia hitodika koa izy mba hafa iny rangahy iny, hafa iny madaminy, hafa iny ankizy iny, anaraka anao koa. Tsy hoe anaraka anao tsy aditra ihany. Fa mahatsapa amin'ny olona fa misy zavatra hafa tsy ananany ao aminao tahaka ny rety mpiandrondro rety. Amin'izao andro ankehitriny izao ary Kristy tompo mpamonjy. Tsy iso niteraka fa iza niteraka ankehitriny? Ianao, izasy ianao no teraka. Ary zay le fifaliana sy fiadanana. Raha ny tokony izy dia tsy tena tokony misy fadihevitra mandany andro 25 sa tsy 25 Desambra Jesosy niteraka. Fa amin'ny tena ao ambadika dia ianao niteraka. Raha ny tena izy zany tsy anniversaire an'i Jesosy fa anniversaire an'izy mitambatra. Ny antsika rehetra mitambatra no Krismasy. Matetika adino zay. Antsika rehetra mitambatra fa ianao no ilaina teraka. Misy firenena lehibe an-danitra ho an'ny mpanota iray zay mibebaka. Ary zay tsy le zanak'Andriamanitra intsony niteraka fa ianao niteraka ho zanak'Andriamanitra. Zay le paradoxe zany. Ka manana fifaliana sy fiadanana fa izay no ambara fa mpamonjy niteraka nareo ny tanànan'i Davida dia Kristy tompo. Kristy tompo mpamonjy mitondra fifaliana, mitondra fiadanana ho anao. Ka zarao amin'ny hafa izany fifaliana sy fiadanana izany. Amen.
mivavaka isika ry havana. R'Andriamanitra raisy zanaka fanahy masonao, misaotra anao zahay fa miteny aminay mampahery anay ianao. Ary tamin'ity anio ity amin'izao androny Noely izao dia feno fifaliana ny fonay satria mampahery anay tokoa ny teninao. Satria tsy miafina aminao Andriamanitra ny zavatra mifamaofao eo amin'ny fiainanay, eo amin'ny fiarahamonina misy anay, izay mahatonga tahotra, mahatonga henatra, mahatonga fakiviana ho anay mpanomponao. Kanefa dia nampahereziny teninao indray izay tamin'ity androany ity, fa ianao Jesosy Kristy no tonga mba hitondra vaovao mahafaly ary mitondra fiadanana ho anay. Dia faly ny fonay Andriamanitro. Ravoravo tokoa izay satria ianao no tonga hanome fifaliana sy fiadanana ho anay. Ka dia misaotra anao indrindra izay Andriamanitro noho izany fitiavan-dehibe ataonao eo amin'ny fiainanay izany. Ko dia mametraka ny fiainanay rehetra eo am-pelantananao ary izahay. Mba tena iaina araka no tokony ho izy izany fifaliana omenao Andriamanitra izany. Ary ny fiadanana izay efa nomenao ihany koa ho tafalatsaka ao anatin'ny fonay. Ka izara izany fifaliana sy fiadanana izany ho an'ny hafa izahay. Andriamanitra mivavaka aminao zahay. Amin'izao androny Krismasy izao ihany koa dia misy olona tena ao anaty fahoriana lalina. Ianao Andriamanitra no angatahinay mba hanome ny fifaliana tena izy avy aminao. Ianao Jesosy Kristy ilay mpamonjy teraka, mpitondra vaovao mahafaly, mpitondra fiadanana. Ianao mihitsy no hiasa manan-kery eo amin'ny fiainan'ireny olona ireny. Koa Tompo ireo mpanomponao izay manana miaina fifaliana ny amin'izao Noely izao, dia ianao Tompo no hampianatra azy sy tarika azy ireny mba ho araka ny sitraponao ny fifaliana iainan'izy ireny. Dia mitarianay mandrakariva Andriamanitro amin'ny alalan'ny fanahy masina mba azonay miaina tsara izany fifaliana omenao izany, azonay miaina tsara izany fiadanana atolotra ao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ivavahana toy izany, misaotra Tompo. Amen. Havana malala rehetra amin'ny Tompo andeha isika hiaraka hanambara ny finoantsika eo anatrehan'Andriamanitra hiara-hitsangana isika. Ny fanekam-pinoana apôstôlika izay iombonantsika amin'ny fiangonana manerana izao tontolo izao
nondeha raha antsika manonona manao hoe mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao lanitra sy ny tany aho, ary mino an Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika izay notorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, ny tsara napaka Ponto Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, matika nalevina, nidina tany amin'ny fiaina tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavan'Andriamanitra ray tsy tompo, avy any viny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Mipetraka isika. Fifaliana ho antsika ny mandray ireo tavantsika ateraka indray ny zanany na ateraka avy any ambony ho zanak'Andriamanitra amin'ny alalan'ny sakramentan'ny batisa. Isika rehetra koa dia manavao izany fahateram-baovao anatintsika izany. Valame fokolo amin'ny roanjato andininy voalohany sy ny faharoa dia saina hiatrika ny alitara masina izy ireo. Avana ampifaliana ndraisitsika rito avantsika rito manolotra amin'ny tenany, ao no manolotra ny zanany eo amin'ny sakramentan'ny batisa. Okary no antsika amin'ny teny fanorenana anatanterahana izao sakramenta masina izao. Ny tompo efa nomena ny fahefana rehetra nandanitra izay ty amin'ny tany, ko mandehana ianareo da atao mpianatra amin'ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy tandrina zay rehetra nadiko anareo. Ary ino izao momba anareo mandrakariva, ambara-pahatokana ny fataperan'izao tontolo izao. Ary ahoriko ny fanekeko amiko saminao, mba amin'ny taranaka mandimby anao, mba ho fanekena mandrakizay, mba ho Andriamanitra sy ny taranako mandimby anao ary anao kosa dia ho zanako. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoana ny Kristy Jesosy. Amen. Noho izany fanekena izany noho izany tenin'Andriamanitra izany dia izy fanekena ilain'ny fiangonana aminareo. Izy le anankiroa lehibe atao batisa, be eo andry zareo aloha le micro. Anankiroa zareo. Hitodika amin'ny fiangonana ianareo rehetra, izy reto nanao mialoha rehefa avy eo no manana ray aman-dreny, manana zanaka atao batisa no manao rehefa avy eo. Nao ary nareo. Eto Andriamanitra sy ny fiangonana, manaika fa i Jesosy Kristy Tompo sy Andriamanitra, ekeko ny hanompo azy eo amin'ny fiangonana miaraka amin'ny namana, araka ny fanambelan'ny tenin'Andriamanitra, ekeko ny handany asa Satana sy ny asany, ary hifady ny fanao ratsy rehetra, ekeko ny roso mba ho tonga ampandray ny fanasan'ny Tompo, ny herin'Andriamanitra no iankinako mba hanatanterahako izany. Amen. Mandre nareo Andriamanitra. Ndao ary nareo ray aman-dreny. Olotra ny zanaka eo an'Andriamanitra isika izay, ekenay ny joro na amin'ny teny na amin'ny asa, ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky, mba hatonga anay ho fianaran'ny zanakay amin'ny andro fiainanay rehetra. Ekenay ny hanatanteraka ny fiangonana amin'ny zanakay, ny fitazana rehetra araka ny filazantsara lehibe natao aminy. Sy anekenay an'i Jesosy Tompo,
mba hazahoany hery andavan'ny asan'ny satana rehetra vonina ny vavaka ho azy sy hampianatra azy hivavaka ka hampiditra azy ho mpianatra sekoly-alahady izahay ekenay ny hampianatra azy ny anton'izao fanaovam-batisa izao ary ezahanay ny tazona fandray fanofan'ny tompo ny herin'andriamanitra no ekinanay ahataterahanay izany. Amen. Mandre nareo Andriamanitra mangataka antsika fiangonana angataka ny fanamasina nome zany herin'izany ho antsika. Vavaka isika ry havana. Andriamanitra ray tsy toa ty dia tianay tokoa ianao, ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavanay ianao. Tsaronay zao ny didin'i Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny nanorena ny sakramenta amin'ny batisa. Koa mihitalao aminao zahay ray io manatrehanay. Aoka ny fanahinao masina hanome hery ny asa tanterahinay eto ampanaovana izao batisa izao. Rano mamelombelona ny zavaboary ity ary manasa ny loton'ny nofo mba ho famantarana ny fanadiovana anay ho amin'ny fiainana vaovao amin'ny Kristy ane izao. Reto zaza atao batisa ireto ane ho voaray mandrakizay ao amin'ny fanekenao. Apitafio ny zanakao izy ary ampiray endrika aminy no ny asan'ny fanahinao masina. Mitaria azy isan'andro ho amin'ny voninahitra ao mandrakizay. Andriamanitra tompo raina any an-danitro, faly misaotra anao zahay fa tanteraka ny faniriany reto ray aman-dreny reto miombonainao amin'ny Jesosy Kristy ny zanany ka isan'ny vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra. Nangatanay fiangonana dia nitahirizanao ireto zaza ireto ao ambany fahasoavanao ka mba hampaharitra azy hatramin'ny farany amin'ny fivavahana aminao. Ampio ny ray aman-dreny sy ny mpiantoka mba azony manantanteraka ny fanekena izay nataony teo anatrehanao. Ombany fahasoavanao ane ny ezaka rehetra ataon'ny fianakaviana, ny ezaka rehetra ataon'ny ray aman-dreny, ary indrindra ny ezaka ataon'ny fiangonana amin'ny fitezana ireto zaza ireto. Angatahinay izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anay. Amen. Petraka ny fiangonana. Rajonirina Mamtina Jésus-Kaël. Iza manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Rajonirina Rayana Harina. Iza manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Rakotonirina itoeran-tsoa miantsa Kristena. Iza manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Razafindrabe Rose Menjara.
izaho manao batisa anao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Nomenjanahary ny haiko roide. Izaho manao batisa anao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ony tompo anaka aza matahotra efa niantsona anaranao ay ianao ento ireo zazy ireo ka tezao tsara fa zanak'Andriamanitra ary nareo kosa mitombo eo amin'ny fahatsarana rehetra fahombanareo Kristy. Amen. Ny raha tsy manana hira ny ratsy nantany ketsa dia ny hira fahatelo amin'ny fitopolo no raintsika isaorantsika ny tompo. Ratsy nantany ketsa no dirin'Andriamanitra araka izany izao fahasoavana ny Ray sy ny fianakaviana izao. Misaotra ny rantsy nantany ketsa isika. Misaotra ny tompontsika any amin'ny izao fankalazana ny Noely izao fampiarahaba-tsika zany na anatin'ny kasibosy ty kasibosy ty manko manahirana fa mampiatsara velatsy indraindray izy io. Mody miarahaba le olona dia tondrony molotra foana ianao anatiny eo tsy hitanao kory izay ataonao. Dia sasany moa dia efa manararaotra tsy miavonavona anatiny eo satria zara ary misy aniny nefa ny tanana fotsiny eo. Ka izy io fantatra foana ny olona amintsika satria ny manam-pahaizana dia mahalala ny firy ny heure zany na mihozatra mihetsika eo amin'ny tarihinao fa tarinao hoe mitsika ianao.
ka mieza foana itsikitsiky zany ny tombony amin'ny kasibosy koa mampianatra antsika mba hangina tsy be resaka be koa zany misy tombony zany le izy fa misy koa ny manahira fampiarahaba abitsika amin'ny fiarabany anjely ahoana moa ny fiarabany anjely tamin'ny marimo dia ny tapany voalohany tonono le miteny voalohany dia ny tapany faharoa moa inona ny tompo momba anao zay zany mba arabao ny akaikinao ny alohanao arinanao dia mba miezaka mitsikitsiky ihany naty kasibosy na tsy manina andrasa aloha tsy mangalatra départ indrindra fa raha bangy ianao dia ataovy mafy mihitsy isa 2 3 itsika avy eo anatin'ny trano miezaka mitodika any an-tokotany sady mitsikitsiky koa zany mitodika amin'zareo tsika avy trano mitodika any sady mikopakopaka isa 2 3 arahaby nareo zay noasoava dia nareo ambony ao aza manadinanay nareo miarahaba aloha midina mankaty ambany nareo ambony ao isa 2 3 ny tompo momba nareo tehaka mafy ho an'Andriamanitra isika roso amin'ny vaovaon'ny fiangonana isika dia mbola faly miarabantsika ry havana natratra ny andro anio fa zaza niteraka ho antsika zazalahy no menantsika ary ny fanapahana dia ho antsorony ary ny anarany atao hoe mahagaga mpanolontsaina Andriamanitra mahery rainy mandrakizay andrian'ny fiadanana Isaia 7:5 toy izao indray vaovao tamin'izao maraina izao ilazana mpandrindra ny satarika mba handalo ambirony sekretariat rehefa mirava amin'ny fanompom-pivavahana anio ariva amin'ny 3 no fankalazany sampana sekolelady ny herinandro sambatra izy ireo dia iangaviana ny mpampianatra sy ny mpianatra mba ho tonga amin'ny 2 ora tsy diso dia manasa antsika rehetra ihany koa mba hanotrona izany fotoanan'ny sekolelady izany rapitso alahady 20 volana desambra no anatanterahany fiangonana ny famanginany marary sy famangina manjoa rehefa mirava ny fanompom-pivavahana ny zoma 3 desambra dia misy fanompom-pivavahana ho fisaorana an'Andriamanitra no fitantanana nandritra ny taona 2024 sy ny fandraisantsika ny taona 2024 izay anasanantsika rehetra mpianakavin'ny finoana ny mpitandrina sy ny birao fiangonana izany dia atao manomboka amin'ny 5 ora ariva rakim-pisaorana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao anay rakim-pisaorana no ny fahasoavana noraisina tsy voatanisa atolotra ny mpitandrina sy ny fiangonana filazana manjo ary aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana nefa matokia fa izao fanaresy izao tontolo izao Rajona Arvony Douglas Richard dia natsony ray ody any aminy ny sabotsy 12 ny volana desambra rehefa nivahiny 70 taona teto tany hoy ny vadiny Rajona Arvony Rasoavero Manana Arlette ny zanany médecin colonel Rajona Arvony voary sy lova sy ny ray tapo aminy ary ny fianakaviana manontolo ny fandevenana dia efa vita ny alatsinainy 20 desambra amin'ny finoana fitsanganan'ny tena maty no ampandranesanay anareo havana tapaka sy namana fa ny ray malalanay Rakotondраmanitra Anjianjoary Jean-Mic dia natsony ray ody any amin'ny talata 20 desambra rehefa nivahiny 7 taona teto tany hoy ny vadiny Ravoary Malala Lucie ny zanany Ramiandro Soa Ratsivalaka Sarobidy sy Mirana Elodie sy ny fianakaviana manontolo ny fandevenana ihany koa dia efa vita ny alarobia 20 volana desambra izay indray ry havana vaovao ray tamin'izao maraina izao ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany
manasa ny filohan'ny fiangonana tsika anjara fitenenana. Dia miarabantsika rehetra tratr'izao andro anio izao dia ny andron'ny krismasy. Ny teny izay efa novakina tamintsika teo no entiko iarabanantsika rehetra tratr'izao krismasy izao. Fampamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan Davida dia Kristy Tompo. Izany mpamonjy teraka izany dia fantatsika fa mitondra fiadanana, ary ny fiadanana araka ny voalazan'Andray aman-dren'ny mpitandrina teo dia mafoaka ny rehetrarehetra ny fahasoavana, ny fahasalamana, ny fifaliana sy ny sisa tsy voatanisa. Koa dia ho amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra Jesosy Kristy Tompontsika izay. Miaraba manokana koa anareo ray aman-dren'ny mpitandrina, ianareo mpiara-manompo, ny sampana rehetra, ny voakan'Andriamanitra ray manontolo tratra izao krismasy izao. Tsy adino ianareo any tokantrano satria dia ampahafantarina antsika fa dia mandeha mivantana eny amin'ny Facebook sy eny amin'ny YouTube araka ny fandaminana sy ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny biro-piangonana ny fotoana rehetra eto am-piangonana amin'izao nanomboantsika an'izany, ary nisy ny fanandramana tamin'ireny herinandro sambatra ireny, ary izao anio izao dia mandeha mivantana isa-tokantrano ho an'izay mila izao fitaovam-pivavahana izao. Koa dia miaraba nareo rehetrarehetra any tokantrano tsirairay tsy manadino izay ity, na dia somary fa ny sesika ihany aza tsy araka ny eritreretana hoe tokony anaraka ny fepetra sakana tsika rehetrarehetra. Misaotra an'Andriamanitra fa dia tonga soamantsara etsika ny amin'izany, na izany aza dia manentana ny rehetra ihany mba hanaraka tsaka ny sy-andavany ireo fepetra rehetra, satria aza dino fa mbola tsy lasa akory ny valana retina coronavirus, fa mbola miodiody eto amintsika ary mbola miakatra ara ny isan'ireo izay tratrany amin'izany. Koa dia mirary fahasalamana tanteraka hatrany ho antsika rehetrarehetra. Manaraka izany dia araka ny fanapahan-kevitra koa ny raisina noho ny fisinina izay valana retina izay, dia tsy asiana aloha ny fampianarana sekolelady aty am-piangonana, satria marina fa ny ankizy mahatanty ary mazaka ny aretina, saingy kosa misy atsika olo-dehibe izay azo lazaina ho marefaka raha tratran'izay virus entin'ireo zanantsika ireo dia somary manahirakirana ihany. Koa dia miangavy zany ny tompon'andraikitra amin'ny sekolelady tsy anisy aloha ny fampianarana sekolelady aty am-piangonana. Manentana ihany koa atsika rehetrarehetra izay zoky olona, izay marefo, mba tsy hiakatra aty am-piangonana aloha mandram-pahitana izay tena marina aloha ny mikasika ny valany aretina, fa aleo manaraka ny fotoana rehetra any atokantrano any. Eto mahita ny gara iny eo akaikin'iny io manana roatra ihany miaraba azy tonga soa eto, zanaky ny fiangonana izy io avy any ampitan-dranomasina mba mitsangana kely sery aja. Ny zanaky ny mpitandrina Rakodijafy Mikaela tonga mandalo eto amintsika eto amin'ny fiangonana, miaraba manokana anse tonga eto am-piangonana, dia Andriamanitra ne ombanse mandrakariva. Dia izay tsy izay izy mianakavy ny teny fohy fa dia mirary fety sambatra ho antsika rehetrarehetra samy ho tratra ny farany taona avy. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Misaotra ny président zany tsika ny amin'izany rehetra izany. Tsy nisy teny teo manahoana mademoiselle, tsy mademoiselle ankizilahy. Misy ny vatomamy izay noman'ny bureau-ny fiangonana ho antsika tsotra kely fa fiaraha-mifaly mba mamy fampizarana, arak'izay atolotry ny dikôna rehefa avy eo. Iroso amin'ny faratetirany, iroso ny omantsika amin'ny rakitra rehefa avy eo, ao anatin'izany koa izarana izany vatomamy izany. Fifaliana ho antsika ny tondram-bavaka
ny fanamasiny reto avantsika amin'ny fanambadiana zany raha miandro sora velona rivo fidy malala sy raha arjona anjatiana tsy ilay feritso zay kasaina ho masina fanambadiana amin'ny traika amin'ny telopolo desambra raha ho izy ireo dia hitsangana ireo izy ireo dia mivavaka an'ireo ny fiangonana saora tompoko mahazo toerana dia miroso amin'ny rakitra avatsantsika eo re antokopiratsika natanteraka amin'ny fideran'Andriamanitra ao anatin'izany miaraka sitrana ny sampona tsirairay avy natanteraka ny anjarany tamin'ny herinandro sambatra.
Zaka Jesús zaze izy raiky no mesy zaka jiaby no zakeny no ny aminao feno fanetreny tena sy fitiavana mamoe manantso anao Jesô miany zahe zia monjy anao very sanatrianiana meloko raha jiaby natao ko malaky mivolana toky voadiny any hoe aminao Jesô vao mpanjakao o babe oniny misy raha ty anao hoe am'izao baiboly zao Avecekano, Meseratiano, Meseratiano, la via dell'Isao. Tao hoe tsy mahazo mihinana bonbon nefa anaty kasibosy ao tsy fantatra ihany fa tsy hita zay teny hoe. Misy ny fanasan'ny tompo manasanao ny tompo amin'izao andro krismasy zao ianao zay vahiny asaina an-tanandroa ianao io latabatra aminay. Oraitsika nira mialosa aorian'ny sodrano.
hoanindry aminareo zao tsodrany zao. Andriamanitry ny fifaliana rehetra ne anamasina anareo samy ho tanteraka hiaro ny fanahinareo ny ainareo tokantranonareo tanteraka tsy hanantsiny ianareo. Ary Andriamanitry ny fiadanana ne zay mihoatra ny farana rehetra hitahinareo ombanareo hotahina raha miditra hotahina raha mivoaka ary tsy misy maka ny fifalianareo. Amen. Ivavaka mangina isika voninahitra amin'ny avondrina ho an'Andriamanitra ary fiadanana ty ambony tany amin'ny olona ankasitrahany ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray ary ny fanahy masina mandehana amin'ny fifaliana sy ny fiadanana.
hoe ny soratra masina ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpanjaka anankiray nanao fanasana fampakaram-bady ho an'ny zanany lahy ary izy naniraka ny mpanompo iantso efa nasaina mankao amin'ny fampakaram-bady nefa tsy nety ho avy izy ireo dia naniraka mpanompo hafa indray izy nanao hoe lazao amin'izay efa nasaina indra efa vovony na androko efa vovony ny omboko sy ny nafahako ka efa vovoatra avokoa zao ny zavatra rehetra ka mankanesy aty amin'ny fampakaram-bady ianareo dia hoy izy tamin'ny mpanompony efa vovoatra ny fampakaram-bady ka izay nasaina no tsy mendrika koa mankanesy ianareo ana amin'ny sampanan-dalana ary izay hitanareo dia asaovy mankana amin'ny fampakaram-bady dia nivoaka ho any amin'ny lalana ireny mpanompo ireny ka namory izay rehetra hitany ary dia feno mpihinana ny fampakaram-bady izany fampakaram-bady lehibe nan-danitra za amin'ny santatra ny fiainan-danitra efa sataritsika saby aty amin'ny tany amin'ny lalan'izao famantarana hita maso zao koa asandrato amin'ny tompony fonareo mety sy mahavonjy ary tokony ataonany avinana misaotranao tompo fa Jesosy Kristy ilay zazakely teraka atao Betlehema ny tompony tompo mpanjakan'ny mpanjaka nateraka fa tsy natao miray amin'ny zavatra rehetra manana ny fahefana rehetra an-danitra sy ty-an-tany izy na dia olombelona aza izany mahatonga feny fiderana nan-danitra ho an'ny serafy misy ny kiraby mirakotry ny elany ny apôstôly ny oromboavitra efa sambatra any ny anjely ny alina izay mioby azy zay koa dia te hisantitra nyzany raha mankalaza izao krismasy zao zay ka meo alalan'izay torohevitra ry fanamasina mba iompeo iompifaliana iompiobiana hanao hoe orenesika ny teny fanorenana zao sakramenta masina zao fa Jesosy tombony amin'iny alin'izana manadiana azy dia nandray ny mofo rehefa nisaotra izy dia nivakinika ho izy raiso hanotiany tenako zao omenao anareo izao no ataovy ho fahatsarovana dia arak'izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy misy tro amin'ity anareo rehetra fa ity no rako teny amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka izao no ataovy ho fahatsarovana na ovinana no misotro ianareo fa naovinana inareo no mihinana ity ny mofo tony sy misotra amin'ny kapoaka dia manambara le fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavina hivavaka isika ry tompo ranay izy nan-danitro saronay Josefa sy Maria nitototo tany Betlehema saronay ny magy saronay ny mpiandrondry saronay ny fahatezerany Heroda saronay ny finanambiliny Betlehema saronay ireo anjely marobe eny izany fahatongavana olona izany dia ny tety aminay ny asa tety an-tany teo amin'ireo jiosy sy izay rehetra nahita azy nijaly izy ka maty ary nitsangana tamin'ny maty izany natao filazantsara izany natao vaovao mahafaly izany mitondra fifaliana sy ny fiadanana ko mba hafeno ny voninahitra ao ny fanaty-pisaoranay taio tanteraka sakramenta masina hoe ny Kristy ilay tokana Kristy ilay tamteraka Kristy ilay naterina indray mandeha monjo anay tamin'ny azy fijaliana ry tompo ary anay zan-danitro miano taminao zahay le fanahy na tonga nanao nitorotoroana ho nofo tao Maria Virgine izany fanahy masina izany nomeo anay atsarovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny nofo mandrany Kristy rehefa miombona amin'ny mofo sy ny divay zahay miano taminao zay ry Kristy irano ny fananao miangavanao zay ry fanahy masina amasin'ny mofo manambara amin'ny tenan'ny Kristy amasin'ny toraka izany ny divay mba nambaran-drany Kristy ireo Andriamanitra kosa tanteraka ny teny zanako malalanao satria amin'ny alalan'ny Kristy sy miaraka amin'ny Kristy ho aminao Andriamanitra rehetra tokoa mba mifiraisina amin'ny fanahy masina ny lahy sy ny voninahitra rehetra mandrakizay amen.
ny mofo zay vakitsika dia firaisina amin'ny tena Jesoa Kristy tompontsika zay nivakina ho antsika satria iray ihany ny mofo tena iray ihany sika na dia maro aza fa isika rehetra dia samy mandray amin'izany mofo iray zany avokoa. Ny kapoky ny fisaorana izay saorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesoa Kristy tompontsika ny rano fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Hoy ny mpiandrondry, andeha isika ho an'ny Betlehema andeha izaha izao zaza teraka izao. Hoy Kristy andeha fa hifovoatra avokoa izao ny zavatra rehetra. Amen. Hipetraka isika hanao larikira fa 7:50 ampizarany mofo sy ny kapoka. Eto zany kazarao amin'ny zanak'Andriamanitra anarany fifaliana sy fiadanana avy amin'ny Kristy tompo mpamonjy. Amen. Bana
fahatelo amin'ny fitopolo indro zazakely zanaky Maria tompony anjely nefa nankaty. Thank
Oka isika iombona amin'ny fiangonana masina amin'ireo zao tontolo zao mifanetretena manao hoe tompo. Tsy mendrika atao hoe zanakao. Tompo tsy mendrika tompo tsy mendrika tsipony sy sombotsombony latsaka avy amin'ny latabatra okory. Nefa hoy ianao hoe izay manatona tsy mbola Ry Jesu mofonaina sy ranonaina koa ianao no mahatony izay filan'ny fo. Jesosy Kristy tompo mpamonjy mitondra fifaliana. Raisiko amin'ny tiany tenako izao omena ho anareo, izao no ataovy ho fahatsarovana. Amelaranao latabatra eo masom-pahavaloko, namboaranao kapoaka ka mampahery sy mahafapo. Jesosy Kristy tompo mpamonjy ilay mitondra fiadanana hoe sotronareo rehetra ity fa ity norako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho an'ny maro famelan-keloka izao no atao fahatserovana na ovinany misotro ianareo. Misotranao izay Andriamanitra rehefa nandray arak'izay mety izao sakramenta masina izao any mpanahy mavoka ary sakafo mifanjakany lanitra misaotra tompo maranata avia Jesosy tompo. Amen. Ony tompo mba ao aminareo ny fifaliako ary tsy misy maka ny fifalianareo, fiadanako no avelako anareo ary fiadanako no omeko anareo. Aza malahelo na matahatra ny fonareo, matoky fahizà efa naresy izao tontolo izao. Amen. Ipetraka isika iderin'Andriamanitra hanao ny rakom-pisaorana.
Fahampamonjo niteraka ao nareo anio an-tanànan'i Davida dia Kristy Tompo. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia mandehana amin'ny fifaliana sy ny fiadanana.